abatoponahy finaritra tompovavy am'ty fandarantsika izany malaza ity raha mbola tsy htapotra ny adevitra mimboan'ny fiireo-tsahakofidina andria mato ianydrajoelona zay ediva n'ireoa olom-pirinena maro am'izao fotoan'zao idiva n'ireo ieripolitika fikambana na idiva n'ireo firaisamy hompirnena ihany koa am'ny fampiaran-dalàna no ty tsikareisana am'izany ary reo a kandida sy ireoa olom-bofidy isamihafa de mempotra am'izao fotoanazao ny olana ateraky ny fikarakarana ny fivitianana t anatin'yherinando atri novoizy'ny fitoram-panjakana moa ny fizarana ity karaha-pivitianana ity rehefa nanao de ataontsika hoe ontratak izy ireo ny amin'ny tsy tokony hisinyzany fivitiananazany raha mbola tsy milaaaloa reo antonjavatra maro miterakaolanaavy tanyy anoerna sy reoaandida zay efa nanambaranyenymomb zanyfiiianaizny trahatahakotsika satria no raintsika avy atrahany ho tony valikafatra ny fihetsiky ny fitondram-panjakany izay napiseo tamin'ny alalan'ny sara fa manatotabiletatokana izy ireo ary napseo anko faef miz nya-piviiaeynreotinony otana rehef nisy nyfiaona reoondronaandida tamin'ny firenenamikambana na ny mpinda tety madagasikara nandea manko ny adevitra tamn'izany fa nangataka ny ampitsaharina aloha ny fanatotana ny bileta tokana ireo vondro ny kandida ary nampitsaritrainy koa no fandraisana izy ireo anjara tamin'ny atelie zay a no karakarainy ny ass tapabolana lasy zay de valikafatra no naseho amin'ny fitonam-panjakana entina ilazana vavonina tanteraka ary mirosy ilay fividianana amn'izao fotoana iresantsika izao dia tsy misy zay tsy nomenimenina na vokotany na kommune na distrika nafalitra iza efa nasehontsika tamin'ny fandarina homali ny am''ireo olana ateraky ny fizalana ny kara-pivitianana am'izao fotaonaizao saingy tsy voasoratra ao anaty lisim-pivitianana ary tsy nahazo kara-pivitianana misy koa anefa ireo niniana ny dosoina ny mombamomba azy ary ankoatran'izay dia ny adresy eo fa saingy olo kafa no mitondra ny adresy any anatin'ireny kara-pividiaana ireny amboniny hoe olona efa maty voasoratra indray akotriny hoe mpifidy iray manana karam-pividianana roa ka ny anarana fotsiy miova fa mombamomba n'ilay mpifidy ny adresy laharakara-panondro mianarany ray man-dreny ny asa siny sisa siny sisa dia ao anaty kara-pividianana roa samihafa ary nomerao ro samihafa no mitondra izany karaham-pividianana izany misy indray karaha-pividianana zay eny an-tanan'ny mpifidy fa telobe zao amina nomerao anakara-pividianana zay miverimberina izany de vaka ny sainany aminy hoe fa inona raha ilay fampiasam-bola be zay nomenany seny nanaovana fanavozana tanteraka na refonte totalya nylisy m-pividianana averintsika ny ady efintsika izay nyresahnomaliny aminy hoe tena nanao refonte total na fanavozana tanteraka ave ny ceni sa nanao fanavozana amin'ny apahany refonte parcel raha zany tokoa manko ny zava-misy dia tsy nanaja lay asa notendreny lalàna ary namohana ny volam-panjakana aminamiliara ariary ny ceni raha to ka refonte parcele ny nataony ary raha toy ihan koka mbola nanao na na mpiasa ny rali na ny revision annuel ny liste electoral ny seni de tsy azony sokafana izany satria ny lalàna ny manokatra ny ralia na ny revision annuel fa tsy azo soka sokafapotsiny amn'izao nyreo fanto noho nomenny lalàna ny seni hatao sy ho tanterahana ary nahafahana namoaka ny vola mpanjakana nohoizany fandikan-dalàna ny fanokafana ny ralina nisy manko adyhevitra rehefa nanao an'ity fanavozana tanteraka ny lisimpividiany ity de hoe efa nisy base de donne na misy fiaingana fototra azony trandrahala na misy fizaram-ba avao information efa azo ny aingana tamin'ny alalan'ny ralona nentina nanatanterahana ny refante tsy fomba afiaza izany satria ny atao hoe refante na ny fanavaozana ny listri ny ifidy dia miainga amina fomba fiasa vaovao inona ny fomba fiasa vaovao dia nametrahana ireo agen electo re na mpanisampfidy nametrahana ireo tablety anko zay tokony iasanyreompanisampfidy ka tokony ifanaaraka amin'nisany fokotany ny tablety saingitsi naharaka an'izany zaraary raha misy folo isanjato ny tablety zay napasainary tokonyanyko misyoea'reo ary ny karny zay nyzarainy seny de tokony haharaka ny fokotany rehetra sy ny vakiparitra hanaovana izany fanisanampifidy zany ary tokony aharaka ihany koa ny mpanisampifidy zaya ny tsinjara aminafokotany amanalina eto madagasikara mato zany mitrango zao kototoh izao eo aloha izany lay olana teo amin'ny resaka fanisanany mpifidy tamin'ny alalany fanavozana tanteraka famatoko mitranga zao rehetrarehetra zao dia tsy fahafehezany ret oseni reto ami'izao fotoanaizao ny fikarakarana ny fifidianana mbola olany listra mifidy zany resaantsika izany satria iny manko no mitondra an'lay kara-pifidianana rehefa nozahana ny fitsirehananny fisie elektoral zay a nanaovana fitsireana ho isika dia ahitana ahatranganjavatra maro am'ny lesoka izany misy ny dimy amb roapolo isanjato eo amin'ny fanoratana ny anarana ao anatina base de dones aseni misy ny anomalia any any mny dimy ambiny folo isanjato any hany lesoka avokoa izany rehetrarehetra izany azo le felina sa tsy azo lefelina ny tsy fahatombombanana mihoatra ny ropolo isanjato eo amin'ny fikarakarana ny lisi -pividianana na eo amin'ny fikarakarana ny fividianana mihitsy amin'ny akapobena atramn'izay manko dia manodidididina nrokahatra mi dimy isanjato anohoany ny anomalia raha be loatra ka mihoatran'izay de ilay credibilite na ilaya fahamarina ny fifidianana o avy eo mihitsy no tena hisin''ny olana ary miteraka tsy vidivikevitra eo am'ireo mpifaninana na kandida sy ny mpikarakara ny fifidianana ity nefa de manodidina ny dimy ambiny folo atrany mdimy am'reopolo isanjato ary ainabo lasalavitra aza ny adevitra eo amin'ny famtrahana nireoa olombelona fametrahana ndreo fitovana ary fikirakirana ny fandraisana ny vokampividianna sy ny fahamoahana izany vokampividiana izany dia amn'izay fotoan'izay rehefa mitambatambatra lay oe tsy fahatomombanana anomalia sy lay fihetsika ny fitondram-panjakana mampiasa n'reo raha tsy mankaikany colectivité territorial de centralise na hoe vondromaokaparitra itsinjara-pahefana sy reoa avy amin'ny sdd zany hoe reo olombotendry zay manao ny tsinjarana asa eny anivo n'ireny kommuna sy distrike ireny ary efa mpiasana ny fitaovam-panjakana ny fahefampanjakana sy ny volam-panjakana ho ampiasainy ireo olompanjakana hampandaniana akandida manokana detambatra ho frode electoraly izany fa tsy anomalia akory izany hoe lasa hosoka halabato ara-pifidianana fa tsy tsy fahatomo ambanana tsotra skadenanambara fany atao hoe tsy fahatombombanina de tsy tokony oatra ny dimy katrainny folabeyaomarnonomenananysnany mba alavrary nyfiarakarana mnyfiviianmarina vaolombelona no mikarakara fa tokony ho latsaka de latsaka ho isikany tsy fahatombombaninany any ofrahamioata yrahabeloara drindra miampy ndreoadyeitrazay manahirana ny be sy maro de hoy nyrehetra hoe efa frody izany indrindra indrindra ity tsy maintsy manosiny ny lisy mpividianana ity vao mandray ny kara-pividianana tena mila fandinihana lalia zany indrindra ho an'leo mpisehatra anatin'ny fividianana atomboka ny kandida iz no afaka manamarina any lisy mpividianana iny satria iny no anaovana sony andraisina karam-pividianna oe tena andeha am'ylalannyaradalna iny ka anovna fanamainany am'leoe zao isanjato nylisympiviianna vosaany nazatra mak ohatram'zay dia aseho ny kara-panondro rehefa maka ny ara-piviianaankehitrny tsy maintsy manosony anatnylisympiviianna na azonatatrzany tany edraasina na anatany tayfaritavnaatraorman faritra tsimonos tany tany ifaritra varatrnosy sy reo toerana maro samihafa am'zao fotoanaizao tsy afaka mahazo karatra ireompifidy ra tsy manao sony am'ny lisy mpifidianana lisy pifidianana nefa de tokony any ami'ny fividianana irery any no ampiasainaizany lisy pifidianana izany ka mandritri ny vanimpotoana mpifidianana nomboka amin'yenoramaraina ka hatrany amin'ny dimerorivanyhany ny tokony hampiasaina n'zany lisympifidianana zany ka hanaovan'ireo ampifidy sonya na hanamarinana am'ny lavitondro ny fanamarnayhata tena raharaha tsy milami ity raha rahampividiananyity raha any amin'nlaya fitaovana fototra hiatrehana fividianana lisitra sy ny karatra no misy olana taky izao de hoy zy tsika hoe efa kilalao maloty ty dola makota fa tsy kilalao madio inona no fihetsika ho ataon'ny kandidat ho ataon'ny olombofidy samihafa tahaka ny solombavombaka be ny tanàna mpanolontsaina miatrika izao zava-misy zao inona ny fihetsika ireoa vondrona sy atoko politika sy mpanaramaso ny fifidiana firaisamompinena na si reo fikambanna tsotra maloana izao tranganjavatra mamoetra izao mbola azo antoka ave ary mbola azo inona ve, ve fahamarina ny fividiana ho avy eo am'izao fihetsika ataonny seni izao indrindra mony ny asese zay voatondry fa amoka nvokatra offisialy kanefa ny fihetsika ataony dia mamevahana ny kandida mpanjakana inona ary no atao anjara ny olompirinena sy ireoa vondron'olona maro samihafa tompona andraikitra eto madagasikara no manapa-kevitra zany zava-misy zany malaza makasitraka tobokolay mankatelya toboko vavy